Andriamatompo Praiminisitra. Tompokolahy izy tompoko vavy fa tokoa ny tenako zao maraina zao manatrika amin'ity lalonana izay amoatsika ny fomba ofisialy ireo mpianatra o inspecteur ny douane telopolo mianadahy izay voalaza teo fa nandritra ny rotaona latsaka kely nianatra niofana mba ho amin'izany toerana zany manatitra ny fiarabana izay nataon'ny tandray fitenena teo aloko ary mirary ny soa sy ny tsara ho antsika rehetra nanaiky ampitiavany tenako mba ho ray aman-dreny ny mpiay zao andiny faneva zao ny antony dia tsotra eo amin'ny kiondalana ray lehibe amin'ity tantarany firenentsika no misy isika amin'izao fotoana zao enimpolo taona taorina ny fahaleovantenantsika firenena fahaleovantenantsika dia inatra ho antsika malagasy ny mahita ny toetoetra ny firenentsika na amin'ny lafin'ny sosialy zany na amin'ny lafin'ny fiarahamonina zany na amin'ny lafin'ny art-toekarena zany na amin'ny lafin'ny tontolo iainana zany zany enatra ananantsika zany dia mametraka ho amintsika tsirairay izay fanontaniana nametrantsika ny ambopo ny tsirairay amin'ny fitiavana tanindrazana zany enatra zany no mitondra atsika ny amin'ny jorontsika amin'izay toerana misy isika tsirairay ny amin'ny antsara biriky izay ahafahantsika mijoro eo amin'ny masony tantarany ty firenentsika ty ny amin'ny hoe tena malagasy mahatsapa-tena fa manana adidy sy andraikitra ny firenena isika lalina dia lalina ny antony nanekeko ho ray aman-dreny mpiay izao andiany faneva zao izay faneva izay napetraka atsika ny hoe ho fiombonana andigniny anandatra ny endrika vaovao ny fahatsirana zany anandatra endrika vaovao ny fahatsiranana zany dia miteny amiko matoa ireo mpianatra ho inspecteur de douane reo no nanapa-kevitra ny fanome an'izany anarana ny andininy zany anandatra ny endrika vaovao ny fahatsirana dia misy dikany zany miteny zany amiko mila endrika vaovao ny fahatsirana zay le fandraisana andraikitra izay voalazako teo zay mba amerinatsika ny ambopompitiavany firenentsika ary zay no antony lalina dia lalina nanekeko ho ray aman-dreny mpiay amin'izao andiny faneva zao ny firenentsika tokoa dia
mila olombelona, mila tompontandraikitra, mila vahoaka izay tena anandratra ny endrika vaovao ny firenentsika zany. Ny fonandratana ny endrika vaovao eto anivon'ny firenentsika dia mitaky olona na lahy na vavy izay mahay miasa, matianina amin'ny asa, dia olona mahay zany. Nandritra ny roa taona dia nampiseho anareo matoa nomena ny mariky, ny diplôme nomena anareo dia mitika zany fa mahay zany anareo. Volaza ny ramatoa izay tale teo fa nitsokany tao anatin'ny olona maro anareo, raha tsy diso ny fitadidiako teo mihoatra ny 750 no ianareo izay niatrika ny concours tamin'izay fotoana zay. To telopolo ianareo izay nalaina tao anatin'ny olona maro dia maro zany, dia olona mahay zany anareo. Nasianareo teo na tamin'ny fihetsika fotsiny fa mahay zany anareo, ary ny tompon'andraikitra izay nanofana anareo na taty amin'ny fatiserana na tany amin'ny gendarmerie dia nampiseho fa manaiky fa olona mahay zany anareo. Mila olona mahay ny firenentsika, mahay ny asany, matianina amin'ny asany. Ka ny sodrano voalohany ataoko anareo maray aman-dreny mpiariny tena dia ny firenentsoa ho anareo ao amin'izay fidiranareo amin'ny tontolon'ny asa izay ampisehoanareo tokoa ny fahaizanareo amin'ny asa sy adidy izay miandry anareo. Zavatra faharoa ilaina amin'ity firenentsika ty dia olona marina. Zany famarinana zany dia hita amin'ny alalan'ny tsy fanekenany kolikoly. Olona tsy tia kolikoly, zany natao hoe olona marina. Tsy fahaizana fotsiny takeny fa mba olona marina tsy tia kolikoly zany anareo. Zay ilay endrika vaovao ny fatiserana izay andrasan'ny firenena aminareo, andrasan'ny vahoaka malagasy aminareo. Ela loatra ny anjady tamin'ny firenentsika ty ny kolikoly sy ny fahalovana maro isan-karazany nanapotika ny firenena. Mahafinaritra ny maheno ny tale generaly, mahafinaritra maheno ny andriamatoa minisitra teo ny amin'ny fahatsapatena ny rehetrarehetra hiditra ao anatin'ny fitantanana izay tsy anaiky ny fahalovana anatin'izany kolikoly. Isika dia firenena napaka ny hevitra fa anovan'ny tantara misy amin'ity tany ity. Zany dia mila ezaka iombonana, zany mila fifampitaizana, zany mila fifandraisin-dahatra ny amin'ny fampijoroantsika zany famarinana zany. Izay famarinana zay ihany no manandratra ny firenentsika. Zay no ilazaka aminareo fa lalina dia lalina ny anarana ny andihany izay norasinareo
fiomboniny andiany anandatra ny endrika vaovao ny fahitsirana. Izay indrindra no resaka amintsika fa raha tsy misy ny fahamarinana amin'ny firenena anankiray dia zao zavatra nisy tao anatin'ny taona maro zao foana no iainan'ny malagasy. Mila toe-tsaina vaovao zany, mila toe-po vaovao zany, takiny toe-panahy vaovao zany ny fanaovantsika ny fandrarana ny asa mpanjakana an'ankapobeny. Ka ny faniriko faharoa zany ho anareo dia mba hitoy-antrano ny fitiavanareo ny fahamarinana ary ny fandavanareo ny kolikoly. Matetika maheno ny tena fa reo fahalovana rehetrarehetra reo no miseho satria mahantra firenena. Zay no lazaina matetika fa mahantra ny tompon'andraikitra, mahantra ny vahoaka tsy atopoko. Ny tsy fahamarinana no mampahantra ny firenena. Ny fahamarinana ihany no manandratra ny firenetsika. Maharay aman-dreny mpiahy ny tenako dia manandratra ny sodrano ho anareo rehetrarehetra aleo alasa amin'ny adidy sy andraikitra izay sanareo anivon'ny fahitsirana. Ny rara mirary ny tenako ny soa sy ny tsara ho anareo eo anivon'ny fianakavianareo tsirairay, eo anivon'ny fiarahamonina misy anareo eo anivon'ny firenena, mba ahita ny soa sy ny tsara ahafahanareo manatantosana ny adidy sy andraikitra izay sanareo amin'ny fiainanareo rehetrarehetra manontolo. Amin'ny ankapobeny dia zavatra tsotra no andrasan'ny firenena amin'ny fahitsirana. Ny fahitsirana dia fantatsika fa fototra iray lehibe izay mampiodina ny fiainam-pirenena amin'ny alalan'ny fampidiram-bola. Eo amin'ny fijerena ny etra amin'ny ankapobeny dia adidy iray hoavina andrasantsika ny avy aty amin'ny fahitsirana. Tsy rary rehefa nitakiko ny zava-nisy teo anivon'ny fahitsirana, ny tenako nitaky an'izany tao anatin'ny 3 taona lasa, mihoatra ny 900 lavitrisa ariary, 600 milliards d'ariary no vola izay tokony ampidirina kanefa tsy nampidirina zany. Zany no resako antsika fa tsy zakatsika ny zavatra tsy mety na ny tandrevaka na ny firaisana tsy kombakomba amin'ny ratsy ohatran'izany. Ahoana moa ny azontsika eritreretina fa aty amin'ny enimpolo taona iverenan'ny fahaleovantena ny firenetsika tsy misy ny lalana, tsy misy ny sekoly mahantra ny vahoaka malagasy ny any amin'ny hôpitaly dia tsy zarizary ny fiainana rehetrarehetra. Sisisa fantatro reo zany, tsy misy ny rano, tsy misy ny jiro. Efa lazain'ny filohan'ny république fa akaikikaiky ny 1 milliard de dollars isan-taona ny vola tokatsika amin'ny fametrahana fototra fitrasa tamin'ity firenetsika ity.
manana mitaky olona say mijoro famarinana firenetsika ary tsy tokony mbola iainao anatin'ny osika sy ny tsy fasahina mifampiteny tsika malagasy. Tsy misy tokony teny antsika malagasy ary tsika samy malagasy ihany mifampiteny amin'ity firenetsika ty iombonantsika ty firenentsika ty itsika samytsika no say no tokony say mifampiteny sandrasina vahiny nilaza amintsika zao no mety zao no tsy mety. Omaly dia nanao dinikasa tamin'ny ministera ny toekarena sy fitantanam-bola ny tenako izay voalaza nandrinato ministra ratio ny mahakasika an'izay. Manana ambobotsika anarana miaraka ny firenetsika amin'ny alalan'ny fanatsarana hatrany ary fijoroana hatrany ao anatin'ny famarinana ny asa anivon'ny fahatsirana. Ny asa atao keo amin'ny sampatra maro dia maro raha ny ministera misahana ny toekarena sy ny fitantanam-bola no jerena. Zany an'io fa ny fotoana hafa dia ifampiresana koa amin'izay departemanta hafa zany ihany koa. Ny faniriantsika tompolahy sy tompovavy dia tsotra dia tsotra. Mijery sy mbanjina no avy atsika ary manana antsara goavana anatin'izany ny fahatsirana. Ka ny fahasahintsika miasa ankitsipo ampitiavana ao anatin'ny famarinana dia firaisantsika anjara lalitaka amin'ny fanasoavana ny asantsika, amin'ny fanasoavana ny fiarahamonina izay misy atsika ary indrindra anasoavantsika ny firenena iombonantsika sy mamitsika ty satria masina ny tanindrazantsika. Misaotra tompokolahy, misaotra tovavy.